Salama daholo e. Tsy hitako intsony ny vahaolana atao amin'ny attaque personnelle sur le physique zany ny ataon'ny olona ato. De aleo angamba mety hanova méthode indray satria reraka mi-capturer le inona moa zany le commentaire, de aveo mamaly hoe elahy koa nge ka ohatran'ny sifotra, elahy koa nge ka ohatran'izao e. Ah, de tsy hitako mihitsy le méthode satria reraka mi-bloquer foana, mi-bloquer foana, anao capture foana de publier, lasa ny tena indray lasa midina niveau amin'izy a. De angamba ny mety fanentanana angamba no atao sisa, satria raha zay compte ny bloqueko zay a, tena amanjatony maro, anarivony maro a, fa tsy mety mijanona mihitsy ny gasy a amin'ny attaque personnelle sur le physique. De en plus pire an'izany a, de ny tena indray no accusena zareo hoe enao no tena mpanao, enao no tena mpanao attaque personnelle, enao no tena lehibeny. De rehefa anontaniana zareo hoe manomeza anaran'olona, iza ny anaran'olona efa nanaovako attaque personnelle, de inona zavatra teneniko? De rehefa atao amizay le izy, de modikodina modikodina comme d'habitude, ohatran'ny mpivavaka ihany io, ody ny inona moa zany ny verset amin'ny Baiboly no tantarainy aminao rehefa tsy mahita valy izy. De na le ianao le mamaly an'le olona le nanao attaque anao zany, de miteny anao hoe ary ny vatalahy ohatrany androngo, ary ny elahy koa elahy ohatry zao ve mba beau gosse, elahy ohatry zao ve? De ianao le mamaly indray iny indray no ataon'zareo print screen hoe eo ianao nanao attaque personnelle. Ka tena problème goavana makaleo be manao pejy le izy e. De za moa voalohany eritreritra hoe za le miteny zavatra tsy tian'ny olona ve mahatonga an'io a, fa kay zany na jereo i vadin'ny Joika mbola taken'ny olona hatramin'ny zanany rehetrarehetra. De le zay le gasy e, le niveau ina moa zany, niveau d'éducation mihitsy ambany be a, sy le niveau scolaire ambany be a, sy niveau amy rehetrarehetra mihitsy ambany be a. De raha ohatra ka hanao Facebook amy gasy, de tsy afaky zay zavatra zay, tsy afaky zay zavatra zay, fa zay satria zay ara mba takany raha ohatra i-juge olo anankiray izy a. D'ailleurs zany manome manavaka ny hevitra sy ny attaque personnelle tsy hainy, satria ny tena ny olona maneho heviny ny zay tsy mitovitovy, ina moa zany, zay tsy mitovy hevitra amiko to ny de opainy na bloqué na ataony capture. Tsy hevitra raha anao miteny hoe za be lavakorona na za mainty be na za be kibo a, tsisy mahevitra an'izany, tsy hevitra an'izany. Fa raha ohatra za miteny hoe fa maninona ny Israelianina ny zanaka lazana fa vahoaka voafidin'Andriamanitra, de ny hevitra de hoe diso zany koty, satria tsy zay ny tena lazain'ny Baiboly ohatra zany. Zay ny antsoina hoe hevitra. Fa raha anao miteny hoe elahy miseho manambanimbany iny fa elahy, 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 raha vao miteny elahy de tsy hevitra, tsisy mahevitra ny elahy. Ka nazava an'izay koa, de tsy azony koa zay hoe manavaka ny hevitra sy ny attaque personnelle. Rehefa miady hevitra de tsisy hoe elahy, tsisy idirany elahy mihitsy. Raha miresaka guerre en Iran de tsisy idirany elahy, na mitena hoe ina moa zany ratsy misolo toaka, de hitena hoe elahy koa misolo toaka, ka nazara misolo toaka ka fa ny toaka de ratsy, ary zay ny hevitro. Tsy haiko na azon'ny bato zay zavatra zay. De le resaka hoe bogosité amizay iny moa zany efa azavaina foana hoe nisy ny beauté de subjective iny, ka tsy terenao mihitsy ny hoe zany tsy beau gosse na ianao tsy maintsy beau gosse na ianao manja ohatra zany. Non, ianao manana ny stéréotype anao, manana standard anao hoe rehefa fotsy le maranidranotsorona de zay no beau gosse, satria zay nanandevozana anao, satria type vazaha nanandevozana anao a, de zay eritreretinao. Rehefa miteny anao hoe oa tsotsobolo zay no manjany sy tsara, de tsisy règle générale na tenao tenenao tsy maintsy enao zao rehefa tsobolo anao de tsy maintsy tsara. Ka zay tsy tokony fanomezana lagy amin'izy. Fa en tout cas nanao attaque ary anao sanandro sanandro, za tsy beau gosse a, za mbola tsy ary ny souffre am'zany tsy maha beau gosse anazy zany tamin'ny fiainako zay. Ngamba ny tsara hoe azavaina am'le olona zany zay zavatra zay ngambany zay sisa fara hery azavaina am'le olona hoe za manokana ina moa ny ilana le bogosité zany, ina ny ilana bogosité, ina ilana olona beau gosse, ina moa zany am'izay mazaka sipa mahazo vady tsara, za mazaka sipa, za mahazo vady tsara, de ina le problème any amy resaka asa hoe mila olona tsara amy resaka asa? Any amin'ny toerana bado tsy civilisé a no mila olona tsaratsara, secrétaire tsaratsara satria ho an'ny patron tsaratsara manao accueil, tsy mba manjamanja no atao an'izao, any misy an'izany fa raha aty aminay aty a de tsisy afa-tsy ny compétence, ny compétence anao hoe mahay le olona, manana expérience, voafehiny le asany a. Zay no ilain'ny olona atao amin'ny devant eo de ny cas ohatr'izao. Za receptionniste foana hatramin'izay na agent de réservation a, aminakay foana inona moa zany, aminakay foana zany hatramin'izay na amin'ny téléphone na amin'ny inona na amin'ny inona. Na misy accent gasy petaka eo, nareo no complexé an'izany fa tsy olona aty. Ny olona aty a, ny asa vita tsara, précis, correct. Efficace zay no tadiavin'olona aty fa tsy hoe hitady serveuse de hoe manjamanja serveuse non. Niniana moa zany na zay zao ara manao service lehilahy lehibe ohatranay zao efa antitra ohatranay zao manao service fa tsy maninona ny olona mihitsy zany fa ny olona ny any Madagascar mitady sipa coquette non, tsy mitovy mihitsy ka zay no teneniko hoe raha ohatra ny professionnel mampisofra anazy tsy maha bogosite zany ny haratsiko zay a. Dia mety narary anah na vazavazano isan'andro araka narary anah satria asa fivelomako a, za tsy beau gosse a dia tsy afaka mahazo asa tsara nefa za ara devant amin'ny accueil, tsy miasa any amin'ny la morgue, tsy miasa any amin'ny laboratoire fa accueil devant eh, dikan'izany a za beau gosse zany matoa atao devant fa nareo tsy hanaiky an'izay a dia aleo samby eto fa za matoa atao la devant dia beau gosse eh, raha olona tsy haiko misy kilema na ohatr'izany a tsy natao la devant. De resaka sipa sy vady, resaka sipa sy vady, tsara ny sofina an'izany na miteny hoe ala andafy manambola zao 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 a, fanambola tsy fanambola ary nianara teny Ankatso, nianara teny Ankatso a ho an'izay mipetraka teny Ambohipo na cité civile io na Ambohipo tanàna de soraty amin'ny commentaire ao iza no sipan'i Koto tao amin'ny cité civile tao, za ny inona moa zany nianatra nipetraka tao amin'ny cité universitaire tao Ambohipo bloc 58 D. De nanana sipa tao amin'ny cité civile de teneno zay mahafantatra eto, Raglaine moa ny fiantso anah tamin'izay a, teneno tany zay mahafantatra ahoana zany sipa zany fa sipa tena manja zany, Judith ny anarany a, efa tsy any intsony izy a, fa ho an'izay mahafantatra de soraty eo eh. De ohatr'izany koa tany 67, 67 hectares atsimo andrefana, atsimo andrefana moa iny eh, any bloc 26 de mibandy 67 rehetrretra aho mahafantatra fa nisy sipa zay Katy zay an sipako a metisy karana avy any Tamatave de tonga tao ah de ny bandy manao karatra milalao karatra eo amin'ny terrain volley ao inona moa zany 67 avaratra andrefana de mieritreritra hoe maurisiana le sipa de sipa le maurisiana fa zany favy zany. Dia afaka manao ohatra hoe koa izay mahafantatra ah, be dia be ny an'ny 67 mahafantatra ahy ah. Dia mbola tsy nanam-bola fa nazaka sipa tena manja. Dia raha ohatra taty Suisse, taty Suisse sipa anankiroa no fiancé-ko taty ah. Dia anontanio izay gasy rehetra aty Suisse, ahoana ireo sipa anankiroa ireo? Ahoana ireo? Reny angamba ny sipa manja indrindra amin'ny gasy ta Suisse. Ny vadiko. Ah. Zay soraty eo. Soraty eo ka zay ny no hoe lasa beau gosse ka inona moa zany ny inona moa zany ny inconvénient? Inona ny zavatra tokony hampisorotra azy satria misy miteny hoe ah compliqué zao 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 zao. Tsy complexé zany fa mba manome lagy fotsiny lisa zany isan'andro zay foana teneniny eo. Ary za zao fa na zaka vazaha, na zaka karana, na zaka japonaise, na zaka espagne, tsisy karazan'olona tsy zakako. Ary manja azoko avoaka na vao avoaka tsikelikely any izy hoe andresena lahatra hoe za zao nge mazaka e. Ny objectif tsy hoe ah za mi-souffre an'le le maharatsy anahy fa mba andresena lahatra fa tsy resy lahatra mihitsy le gasy. Gasy mantsy na de olona efa maniamanina zao, na olona efa tsisy lalana azy zao, tsy anaiko Tsindritsindrina izy, tsy manaiky ambanimbanina izy, zay le maha-gasy an'le maha-gasy. Ameko ohatra ary nareo, raha am'zao taonako zao, ah mety za antitra koa angambany, misy miteny hoe antitra fa tsy raha koa zay. Am'zao taonako zao ah, ny olona mitovitovy ahy, ny olona fantatra, Ntsay Christian ve, de ohatran'ireny ve ny bogosy? I Rasoamaromaka ve, ohatr'ireny ve de bogosy? Mitovitovy taona amiko ireny. I Dama Arsène ve? Ny président ceni reny bogosy na préfet n'Antananarivo izy le rangah préfet n'Antananarivo reny bogosy nefa jereo ny zalah jereo ah jereo za nefa reny mitovitovy génération amiko ah. De hiditra amin'ny inona moa zany resaka inona moa zany alou atao ohatra i Andry Rajoelina iny malaza bogosy ah, de efa azavaiko foana manko fa hoe tena ny inona moa zany ny inona moa zany ny tena ny hoe azavaiko foana hoe ho an'ny sipa mivoatra civilisé sy manana fahalalana sy nianatra de tsy any amin'ny physique intsony ny tena jeren'ny sipa fa ny personnalité n'le olona, ny intelligence le olona, ny éducation-ny a, ny inona moa zany niveau culturel an'le olona, ny connaissance générale an'le olona, zay no jeren'ny sipa aty, fa raha sipa bado, bado be de tsy hatakatra an'izany raha nanazava an'izany aho tsy fantany mihitsy zany, fa ny azy de beau gosse le olona manam-bola. Ein! De raisiko ary Andry Rajoelina. Raha zay sy Andry Rajoelina mikaoty sipa ve? Raha sipa misaina. Ein! Aty andafy aloha zany Andry Rajoelina de efa tsy ampy sipa satria tonga de hitan'ny sipa hoe bado be le bandy raha vao miresaka fa tsy tena hoe bado be. Ein! De raha ohatra nareo ampitovianareo zany hoe Andry Rajoelina beau gosse de za sy Andry Rajoelina ampiarahana. Ein! De iza no fidin'ny sipa? Randry Rajoelina ve sa za? Satria fantatro fa Andry Rajoelina dia olona bado be a, olona tsy nianatra, bado be lery a. Lery koa tsy manana connaissance n'inon'inona mihitsy fa miteniteny fahatany. Na beau gosse be ohatran'inona ara, raha sipa misaina, raha sipa ambony niveau a, tsy hiaraka aminy. Ein! De manontany nareo hoe Mialy zao zao zao, matoa Mialy miaraka amina bandy ohatran'ireny a, mpandainga be a. Mpanao didy jadona na nanao sorona ain'olona, matoa izy mbola miaraka amin'ireny dia ohatrohatr'ireny ihany izy. Fa raha nareo sipa ohatranareo, hoe ohatran'ireny ny personnalité n'le bandy, bandy a tsy menamenatra akory, tsy manana conscience, manao sorona ain'olona, ain'ny Malagasy firy a, fantatr'izy izao fa ho tifirina basy eny Ambohitsorohitra dia tsy mampaninona an'le bandy zay. Eo a le beauté intérieure le resahako sy ny personnalité n'le olona. Hoe ahoana le bandy hiaraka aminao? Zany ve ny toe-tsain'le bandy? Zany ve le personnalité n'le bandy hoe tsy manana conscience, tsy manana empathie, tsy manana empathie mihitsy izy ary tsy manana remords, tsy nanenina mihitsy izy, tsy maneho endrika fanenenana mihitsy mba toa hoe tonga any Ambohijatovo izy isaky ny 7 février, mbola miankohoka eo amin'ny ihany eo satria il ne sent pas, tsy manana conscience le bandy, tsy manana fanahy. De le bandy miaraka aminareo bandy capable. Ny hamono olona mba azahoany toerana, olona arriviste ohatr'izany ary sans scrupule. Zay Andry Rajoelina, sans scrupule izy, tsy mampaninona azy mihitsy izany. Dia tsy mampaninona azy koa mamitaka ny vahoaka malagasy iray manontolo, maka nationalité française izy dia miaraka amin'ny frantsay dia angalariny daholo ny entana sy rehetra rehetra ao Madagasikara, amidiny ny tany sy rehetra rehetra, izy efa mieritreritra fa izy efa vazaha. Zay le bandy, zay le personnalité le bandy. Ary le bandy fantatrareo fa mandainga foana, mandainga foana, mandainga foana. Ka raha oharina zany ty Andry Rajoelina bogosy a, ty Koto tsy bogosy, nefa Koto de bandy marina, bandy manana empathie, bandy honnête. Za zao efa fantatrareo fa miaina aty amin'ny filaminana be aty, zao filaminana be aty. Zao ny fiainana iainako aty. De maninona no lany andro vazavaza eto amin'ny anona eto makasika ny Madagasikara. Malahelo aho amle fireneko, malahelo aho amle Malagasy mijaly, malahelo aho amle tsy rariny. Ah. Na de efa hita zao ara fa manao sorona ny aiko aho satria zavatra fantatro fa raha vao tonga any aho de samborin-drahalahy, gadran-drahalahy. De mbola miteny any aho satria manana volonté, manana inona moa zany bandy manana conviction, manana conviction hoe manana devoir, manana devoir zany de ny conscience tsy milamina raha tsy hiteny aho nefa hita zao ny fahorian'ny vahoaka rehetra rehetra ary zay rehetra zay rery vitsy aty andafy aty ihany no afaka miteny, zay moa tsy vitsy, tsy vitsy zay aty fa ny gasy ny olona faible sy lâche de raha vao tsaratsara ny fiainana de aleo zay ho any, tsy miraharaha an'izany ka za eo mihitsy no maha bon an'le Koto ah. Koto tsy ohatr'izany, tsy ohatran'ny hoe ah ka za kosa ve izareo no manana any de za kosa ve de ana, hitanao le toe-tsainan'ny olona zany en général de tia tena be, hoe rehefa tsara manana confort izy de tsy bedibedy mihitsy, jereo reo inona moa zany mpanao galant évangélique reo, i Rija Rasolondraibe, Rija Rasolondraibe va asa anakiana ny Andry Rajoelina, asa inona moa zany mitsetra an'ireo olona maranitra reo, tsy mitsetra an'ireo izy fa vao maika ara alentiny amin'ny resaka fivavahana, ah, reo mpitory filazantsara reo, le ery iza moa i Rija Rasolondraibe, i Ardafy, i ry Antatina, Ery tsy haiko Rakotoambony tsa iza iza daholo ny mpitory filazantsara reo, reo a tsy manana an'izay bonté ananako zay, hoe za hoe malahelo a. Ny vahoaka malahelo ny mahantra, malahelo amin'ny injustice, mi-gueuler na miteny ratsy mihitsy ara amin'ny hatezerako amin'ny zavatra tsy manjary. Zay za. Zay le personnalité n'le olona. Zay personnalité tsy ananan'olona sasany zany. Ay. Ka raha ohatra nareo hifidy bandy beau gosse sy bandy manana personnalité, bandy manana empathie, bandy intelligent, bandy nianatra sady intelligent, za mihoatra amin'i Andry Rajoelina, tsy manana BEPC akory, ah, sady tsy intelligent, hitanareo ireny ny habadoany, sady tsy vitan'ny tsy nianatra sy bado lery a, fa mbola criminel, mbola mpangalatra, mbola mpandainga, Tsy zatra tsy ataony, tsy manana scrupule eh. Ka iza amin'ireo olona anakiroa ireo no fidinareo vehivavy samy miaraka amin'ny côté-nareo, iza no ataonareo vady? Ka eo le izy, tsapanareo hazavaiko aminareo izay fa hoe ny personnalité le bandy sy ny bonté intérieure no jerena voalohany eh. Fa raha sipa bado moa izy de tsy takany izany, de miaraka tara amin'i Andry Rajoelina izy de izy mifidy an'i Andry Rajoelina daholo fa satria beau gosse izy. De zao no mahazo, zao no mahazo antsika mianakavy. Ka zay le izy, mba atsaharo zareo aty le attaque inona ma zany personnel am resaka physique isan'andro ty, atsaharo fa makaleo le izy e. Leo aho mi bloquer, leo aho mi capturer, leo aho ny hamaly, leo aho ny hanopa, leo amin'inona. Heverinareo reo hoe blesser nareo, tsy blesser amzany aho fa manelingelina ahy fotsiny le izy satria da. Am resaka iny fikotiana sipa, tsy ary ni gêner anah na kely ara hatrany Nosy Benala ny hoe tsy mba tsy mampikôsy anah. Resaka asa, tsisy manembatsembana ahy mihitsy ny fizikako zao am resaka asa, au contraire. Zay le izy ka de adinodinoy ihany le attaque personnelle avy eto. Misy olona te hampandroso firenena be zay. Tena te hampandroso firenena sady maika be ny tiany hampandroso ny firenena sady zay visionnaire be le olona manana leadership le olona fa zao ny inona moa zany nidirany amin'ny fitondrana kopisoroka kopisoroka de avy eo a Hala-bato a, kolikoly a, atsy amin'ny HCC, kolikoly amin'ny Ceni a, kolikoly any amin'ny minisiteran'ny fitsarana, kolikoly ny rehetrarehetra nidirany amin'ny fitondrana, nefa izy hampandroso firenena. Dia tena hoe vonona be sady tia tanindrazana be zany hampandroso firenena. Dia zay eo ihany fa tonga ao amin'ny biraony, ao amin'ny biraon'ny présidence, Tsy zavatra fatana ny ray ao. Tsy fantatra, tsy fantatra akory izany hoe inona izany hoe économie. Tsy fantatra akory ny tsy manana notion na droit international. Tsy manana notion na inona koa moa izany. Tsy zavatra fantany mihitsy izany no tena marina. Tsisy zavatra fantany mihitsy na ny kely. Dia izy inona moa izany, hampandroso firenena izy an, fa izy mandehandeha eran'ny tanàna eny, mandeha atsy. Mandeha atsy, mitokana atsy, mitokana atsy, dia mandehandeha atsy, dia mandainga atsy. Zay le fandehan'ilay izy. Dia avy eo amin'izay, ilay firenena amin'izay an, hiditra minisitra ianao an, dia mandalo aminy. Kolikoly daholo izany ny hidirana amin'ny minisitra. Ny miditra amin'ny sekolin'ny zandarimaria an, Kolikoly. Ny mpitsara hiditra mpitsara kolikoly. Dia ny isaky ny inona zany poste zany kolikoly daholo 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 zany miditra amina poste. Ka ohatra hoe mpitsara, hiditra mpitsara ianao kolikoly nidiranao mpitsara dia inona moa ny ataonao eo zany? Dia avy eo amin'izay izy zany hiady amin'ny kolikoly. Hiady amin'ny kolikoly izy nefa kolikoly nidiranao hala-bato sy ny toetoa. Grave a!